Amin-kafaliana indray no hanaterana ny arahaba ho anao any an-tokantrano any amin'izao alina izao. Tompokolahy sy tompokovavy, tonga eto amin'ny fandaharana Mahery indray ianao. Manasa anao ary hanaraka izany hatramin'ny farany amin'ity alahady faha-16 ny volana febroary ity. Ny baolina kitra mazava ho azy no hibahan-toerana sy hanombohantsika ity fandaharana ity. Fifaninanana afrikana. Raraka avokoa izany. Tapitra hatreo ny dian'ireo solontena malagasy amin'izay fifaninanana afrikana izay. Hojerentsika voalohany aloha ny mikasika ny Ligue des champions izany aty Afrika. Nirava ady sahala aotra no aotra ny ekipan'ny Cnaps Sport tompondakan'i Madagasikara sy ny Liga Desportivo Muçulmana tompondakan'i Mozambika io tolakandro io. Tetsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina, efa niondrika tamin'ny isa iray no aotra moa ny ekipa malagasy tamin'ny lalao mandroso, izany hoe vita hatreo izany ny fifaninanana. Tsy nahavita nanarina ny fahareseny tamin'ny isa iray no aotra tany Mozambika nanoloana ny ekipan'ny Liga Desportivo Muçulmana ny ekipan'ny Cnaps Sport nandritra lalao mivelin'ny savaranandon'ny Ligue des Champions aty Afrika io tolakandro io tetsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina. Voatazon'ity ekipa tompondakan'i Mozambika ity ady sahala aotra no aotra tokoa mantsy ny Cnaps Sport. Niezaka nanao izay ho tratry ny heriny ihany ny mpilalao an'i Rasoanaivo sy i Gonzalo nandritra ny 90 minitra, saingy hita ho mafy loatra ho azy ireo ny tetikady fiarovan-tena izay napetraky ny mpifanandrina taminy. Na izany aza dia maro ihany ny baolina tokony ho tafiditr'ireo lohalaharan'ny Cnaps Sport saingy dia toa zary nifangaro ny maika sy ny mikoropaka. Tetsy ankilany ihany koa moa dia efa nisy fotoana saika hanokatra ny isan'ny vahiny rehefa nahazo penalty teo amin'ny minitra faha-62. Voasakan'i Leda anefa izany. Torak'izay ihany koa ny daka nidona tamin'ny tsivalam-by 30 segondra tsy hifaranan'ny lalao. Samy nifarana teo indray izany ny dian'ny solontena malagasy amin'ny fifaninanana afrikana ho an'ity taranja baolina kitra ity. Ny fanontaniana napetraky ny mpankafy baolina tonga marobe teny Mahamasina tamin'ity androany ity dia ny hoe rahoviana ihany vao hisava ity rahona mainty mandrakotra ny baolina kitra malagasy ity.